Be Ranavalo tsy mitovy amin'Andria dia faravavin'Andriamasinavalona. Teto izy nitody voalohany indrindra teo amin'ity teto amin'ity toerana ity, teo nijanona ilay ravitra tamin'ny nitondra azy avy any Lasora. Zany hoe tsangambato misy fitsimena io, dia eo aloha zany ny fihasinana. Eo koa zany an no ampandroana ny omby rehefa tsinan'ny alahamady, zany hoe sasana aty le omby, le omby hovonoina amin'ny alahamady, dia fidiovana ihany koa zany ny fihasinana. Ary ilay izy be le milevina eo an-dohan-dRanavalona io, izy no avy aminay mianakavy mihitsy no niteraka le rangahy io, ka niaraka tamin'i Rakotobe tonga teto Ambohimanjaka, io de tsy navelany hoe, ny tantara aloha tsy fantatro raha taloha moa nisy ny hoe vady kely e na hoe andefimandry ohatra fahalalana zany, Eny. de misy fifankatiavana manoatra lavitra noho izay ndray aza de tsy mifankafoy de tsy mahazo milevina izy nefa tsy maintsy tondohoko anao ndray vadiana le Ramanganavalona ny tantaran'izay, ka izay mahanteraka an'ilay izay a, de hoe tsy misaraka aminareo mihitsy zay hozy izy Ramanganavalona fa nahatonga an-dRanavalona tsy nitory tamin'Andriamavito de Andriamombe ateroka, ka noho izany a tsy afaka miely olana raha misy dia atao izy raha misy zavatra atao izy a, tsy mahazo miely anareo zay fa tsy maintsy ianareo ihany no ataonao, tsy foin-dRanavalona tsy nitory tamin'Andriana ianareo a, tsy foin'i Nenibe ianareo a, noho izany a de tsy misaraka aminay ianareo na ankasoavana na ankaratsiana. Tary Andorosy tary izy mipetraka voalohany indrindra, de nony efa tany izy de aleo aho hitatra hozy izy fa tsy ampy ny zanako ity satria ho maro ny zanako, nitatra nakaty izy de teto izy namoron-tany, maty nindra teto indray izy de mbola nalevina tany anany, tany kianja. Narary nendra, narary nendra de lasa nafindra an-kianja, an-kianja izy no nafindra. Mandeha amin'ny ravitra tambo izy, ny tanjona amin'ny dongona le ary Andronosy io, ampiasina. Dia dia eo izy mieritreritra, aiza aho no hipetraka marina. Zanaka ra zanaka faravavin'Andriamasinavalona izy. Ary fitomin-drahavavy izy. Dia fitomin-drahavavy ireo samby nanorim-ponenana. Dia hoy izy rafaravavy, aiza aho mba handeha? Dia lasa izy nandeha teto Ravitatambo. Dia tonga teto, teto, dia teto hoe Analanapanga. Dia niantsona teo Fiasina Dia teo Fiasina ny tanjona. Dia teo ary, dia teo dia nisy mpanompo izany. Dia nosavaina ny Analanapanga, namaky an'iny arabe ny mpatonga an'iny. Eh, namaky, namaky, Satria Analanapanga ny anaran'ity Anosimanjaka ity teo aloha. Dia farihy be ity izany. Dia teto trondro inona teto? Vorona vorona an-drano. Eh, ah, eto aho nipetraka hozy izy. Eh, fa raha tsy trondro eto ah, dia vary, veloman-janako. Eh, iny, trondro zao miveloma, trondro zao nivelomany eto Anosimanjaka sy ny vary, dia misy nivelomany moa eto. Izay. Dia farany izy ah, dia nanao ny tatsy tatsy. Miantso anao izay Nenibe Masina hanatrika an'io zaza io. Zaza na dia fotsy volo aza. Ka noho izany tompoko e, miarahaba anao amin'ny fo feno fitiavana, miarahaba ny ray aman-dreny tsy ankanavaka, ary ankehitriny dia manolotra ny mamy eto anatrehanao. Kely sy bitika kanefa ny angatahana tsodrano, angatahana fitahiana, angatahana fahasoavana, angatahana vola amin-karena. Fa noho izany izay kely vitany kosa dia angatahana tsodrano hoy aho nanafinaritra ny Tompo ary omena azy ny fitenenana. Fa ianao olo-masina tompoko dia zanakao manaja sy manome voninahitra mandrakariva ka ary hiteny indray manao hoe masina tompoko Andriamanitra. Iny dia ankoatran'ilay teo io a. Tsy misy lainga iny tenin-drazana iny. Dia velezo ny vidiny mafana o. Akatsahako aloha za tsy hatety an'ilay hoe hatety zana-drano hoe andeha ho any Ambohimangakely Ambohimangarova ahako. Na ho any Lasora ahako. Za manko izy daholo taloha, na ho any Ambandratsianika ahako, na ho any Andrandriambodilova ahako, na ho any any Ranoro. Any Andranoro ahako, na ho any Andrandriambola any ino ty, any Ambohitriniarivo ahako, tsy ho tonga am'zany aho, na ho any Ambohitrabiby ahako, za manko doany anona taloha daholo zany. Zao tsy aiza tsony narahana an'izany ko tsy vita tsony zany a, tsy vitan'le ankizy, ka amin'ny antsoiko hoe ingahy zao raha hananana an'io zavatra io, ianao zao mihinan-kisoa? Ah, kisoa tsy maintsy hohanina e, ah fa tsara tso-drano iny, Ay e! efa voatso-drano ny razana iny. Fa angaha ry dadabe tsy mihinan-kisoa? Zay mihinan-kisoa. Ny olona ny tena mitana androany io tsy mahazo mihinan-kisoa a. Dia ao ve nareo de ao zao nareo fa miompy kisoko no. Ato an-kianja nareo fa miompy kisoko. Ka sarotra be le izy e. Izy manasina ry mitady fa mpanasina be dia be hoe Ary inona mba nataon'le ampovoany iny? Tonga fahavaratra zao de be dia be amle latsa-bato ataon'olona de maka fiarovan-tena ato izy. Misy olona mamosavy ahy, mamosavy anao dia efa ao maka mihinana tany masina anao. Mitondra tany masina. Eo amin'ny MB anie tsy de hoe mangataka hoe hoe manao fanompoan-tsampy e, tsy izany mahitsy no eo fa mangataka amin'Andriamanitra satria ny NB zany karazan'ireo olona ambany niangaran'ny vintana ka nomen'Andriamanitra fahasoavana ary afaka mizara ny fahasoavana zay nomen'Andriamanitra azy dia mangataka ianao ny hoe mba zarao le fahasoavana zay noraisinao tamin'ny Mpahary antsika. Dia ny katolika moa dia manana an'ireny masindahy, masimbavy isan-karazany ireny dia sahala amin'izany ihany koa. Any be anie zavatra tena nomen'Andriamanitra fahasoavana e! Matoa misy olona tonga aty mangataka fahasoavana aminy, ary tsy adalan'ny olona rehetra akory ny atongavany aty, olona be dia be no tonga aty, fa misy fahasoavana raisin'ilay olona amin'ny alalan'ny nenibe. Satria ny finoako an, dia sahala amin'ny finoan'ny olona rehetra ny hoe ny fanahy tsy maty fa ny vatana no maty. Marina fa tsy mahavita n'inona intsony ny vatan'i Dada fa vovoka maty. Fa ny fanahin'i Dada mbola mandehandeha any ary mbola mety mitsinjotsinjo ahy any. Izany mangataka aminy aho raha mba misy zavatra azony zaraina amiko. Dia sahala amin'izany koa amin'i Nenibe, mangataka amin'i Nenibe tsika. Satria ohatra hoe maloto ny vatany, tsy dia maloto tahaka ny ahoana akory an, fa tsy maintsy mandro izany aloha manadio ny vatany vao izay vao miditra eo amin'ny nenibe. Nenibe izany ilay karazan'ny apôstôly fahiny 12 lahy, manasitrana ny jamba, mampitsangana ny malemy, mampaheno ny marenina, ohatran'izay izany ny asan'ny nenibe, solontena eo amin'Andriamanitra. Angatahako eo anatrehanareo Ambefolomanjaka ry Nenibe a! Sady fahasalamana sy fahafinaretana, enga ny fitadiavam-bola a! Ampio izy, ianao ny hitantana, ianao ny hidimba. Tsy hisakana ny fitadiavam-bola fa hiren-doza izy, hiren'antambo amin'ny lalan-kizorana a! Misy fandrika daholo ny lalana, be ny tsy tia, be ny mpankahala, be ny mpanenjika. Angatahana izany, na dia ny fitadiavan-kely am-bola amam-bofitadiavam-bola keliny aza dia ananan'ny olona fihelonana, indrindra fa ny aina. Aoka hiren-doza hiren'antambo le olona. Ao ny hitantana sy hidimbina azy. Indrindra fa ireo vehivavy manana tsy fahasalamana ireo. Reo zany sisa. Sisa. Mangatsiaka. Jereo ka. Ve dia aiza? Reky ary ratsy. Taniravo o, tia te aterin'olona itony dia itony indray ilaina atao ao anatin'ny rano atao amin'ny tany masina, mazava zany ny dikany, tany malandy, tany mazava. Masina ianao ry Nenibe, ho tahinao, zafikelinao avy any am-pita tonga eto, manaja sy manome voninahitra anao aho, ary manome zavatra an'ireto taranaka kely navelanao eto ireto aho, koa dia enga anie ho tahin'i Nenibe ianao, ho tahin'Andriamanitra sy ny razana. Raha zany zaraiko, za mba miala tsiny aloha fa mba zaraiko satria za mba tonga de mba mba mety amin'ity fianakaviana antsika ity ka de tsy maintsy mba manandrana kely aho aloha. Zay efatra e! Voahangy ilainay ny anjaranay teo anao fa lalako sy olona lalako teo. Ty le vera bebe amindrako an'ity amakiko an'ity tavoahangy ity a. Tonga dia vakiana rangahy. Ny zavatra alain-dry zareo koa ny azo alefa hatrany Inde ka hatrany Chine ka hatrany Japon, azo alefa hatrany Amerika hein, hoe manana film zao aho koa projet-na aty aminareo ahafantaranareo ny hoe zao ny fomba fiainana any Madagasikara hein, tonga de efa miditra daholo ny mijery rehetra rehetra, tahaka ny raha mijery video androvonao. Zay mihitsy. Hitako tsara ingahy Justin. Hein, ny an-dry no tena mazava be ny sarinao. Satria ny appareil sophistiqué reny, zany hoe tena ao daholo ny zavatra rehetra rehetra. Ho avy eto zany de tsy misy afa-tsy zao, ny tena ho avy mihitsy de tsy misy afa-tsy le fasana sisa vataniny eto e, zay no tena ananona satria le tany efa manomboka mivarotra mivarotra le zanak'andriana. Le tompon-tanindrazana fa manomboka mivarotra izy manao inona de efa de efa ho lasa olona hafa daholo ndray zany le mponina eto Anosy Manjaka fa hiova daholo ndray, ary efa miova mihitsy izy amzao fotoana zao, tsy tsy afaka ankoatran'ny havana mihitsy tsy mivarotra intsony e, tsy afaka mivarotra intsony. Taranaky ny be amzao fotoana zao efa karazazany efa miha mifangaro miha mifangaro miha mifangaro efa voatabo. Fihavanana koa amin'izany efa mety rava miarava miarava. Mirava miarava ny fihavanana, tsy mifankahalala intsony ny ankizy, hoe ireto ny taranaka ananona, ireto ny taranaka anona, fa nga tsy sahala amin'izany daholo ihany e. Tsy maintsy misy fangaroana ràn'olombelona, métissage zany, de eran-tany tsinona tsy maintsy misy an'izany ko, tsy aty amintsika irery. Ao anatin'io fikambanan'ny zana-dRanavalona io an, misy tsy zana-dRanavalona intsony, tsy taranaky ny Nenibe Ranavalona tsy mitovy amin'Andriana. Le raison sociale-n'ny zana-dRanavalona am'zao fotoana zao mantsy anie de hoe ny zana-dRanavalona sy ny mpiara-dia aminy. Donc zany an, na olona hafa avy any Soavinandriana aza, andriana avy any Soavinandriana de afaka mangataka tsodrano amin'ny Nenibe.